tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika sanjivaky tiatsantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoirany vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous délivre-nous de tout fasisika tokoa fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fania tompo ô miantso anao aho kavalio atongy lano ny sofinao ka enoy aho ambeno toy ny anak'andriamaso aho alofy eo ambany elatrao salamy fa enina ambiny folo amin'ny fofeny fitiavana no iarabagnantsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeon'ny radio fagniry mamintsika ity izay onjapeo mampitambatrantsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity isaoranay ianao izay mankama misy mankafy ny fampianarana sy toriteny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeo ny radio fagniry ity toloranay fiarabagna manokana antsika eove jiaby tratran'izao alahady fa zivy amy roapolo mandavantaona amin'ny taona be izao ko amin'izao alahady fa sivy amy roapolo mandavantaona izao dia tolorany eglizy loa hevitra isika ny hoe ny fijaliana azo ampiasaina ho fanavotana ndeha ho renesitsika ireo vaky teny masiny atolotry ny eglizy amintsika izay arahna fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenitsika izay ampaminany sitraky ny tompo ny nanorotoro ny mpanompo ny tamin'ny fijaliana nefa rehefa voatitry ny fanahiny ny sorom-panorenana dia hita taranaka izy ho lava andriainana ary ambinina eo an-tany ny hevitra nokasain'ny tompo noho ny fijalian'ny fanahiny dia nahita izy ka ho afa-po ilay marina mpanompoko noho ny fijaliany anamarina olona betsaka ary ny tena ny ivesatra ny eloko ireo izany ary ny teniny tompo Yeah.
vakteny masy ny faroe taratasy ho an'ny kristianina hebreo. Ry kristianina havana, manana mpisorona lehibe isika izay lasa namaky ny lanitra dia i Jesosy zanak'Andriamanitra, koa aoka ho tanantsika mafy ny finoana efa nekentsika. Satria tsy mpisorombe tsy mahalala mangoraka ny fahalementsika no antsika, fa efa nalaim-panahy tahaka antsika tamin'ny zavatra rehetra izy afa-tsy ny fahotana. Koa aoka isika nantona ny fiketrahan'ny fahasoavana amam-pitokiana mba azahoantsika famindram-po sy ahitantsika fahasoavana ary amonjenantsika amin'ny andro ilantsika izany. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ombatsika menakavy ny Tompo, ho tanteraka tokoa na izany. Evanjely masiny soratan'ny masin-dahamarika voninahitra ny eo anao ry Tompo. Tamin'izanandro izany, nagnatogno i Jesosy i Jakoba sy Joana zanak'i Zebedea ka nanano hoe: ry mpampianatro, tsy ene mba ataonao aminay izay angatahnay aminao? Ary hoy izy: ino no tianareo ataoko aminareo? Dia hoy izy ireo lahy: aoka ny anankiray aminay mba hipetraka eo ankavananao ary ny anankiray eo ankavianao agny amin'ny voninahitrinao. Ary hoy Jesosy taminy: tsy fantatra anareo izay angatahnareo. Moa mahasotro ny kapoaka izay hosotroko va ianareo na mahazaka ny batemy izay anaovana batemy izao? Hoy ry taminy: zakanay ihany. Fa hoy kosa Jesosy: mahare, raha ny kapoaka hosotroko dia hosotroanareo ihany tokoa, ary ny batemy anaovana ny batemy ihany dia anaovana batemy anareo ihany koa. Fa raha ny hipetraka eo ankavanako sy ankaviako kosa, tsy ihany anome izany fa ho an' izay nanamboarany azy ihany. Noho nandeha izany izy folahy, dia tezitra tamin'i Jakoba sy Joana. Fa nantsony Jesosy izy ireo ka nilazany hoe: fantatrareo fa amin'ny fanjakan'izao tontolo izao dia ny mpifehy no mitsangana ho Tompo mandidy, ary lehibe no miseho mpifehy manam-pahefana, fa aminareo kosa tsy mba tahaka izany. Fa izay te ho lehibe indrindra no aoko mpanomponareo, ary izay te ho ambony indrindra eo aminareo no aoka mpanomponareo rehetra. Fa ny zanak'olona tsy mba tonga ho tompona fa mba hanompo ara fo ny eno fanavotana ny maro. Izany ary ny tenin'ny Tompo, deriny eo anao ry Kristy. Kristianina ava malala, matetika isika no milaza fa tsy misy zavatra kisendrasendra ao amin'Andriamanitra. Raha ny kalandre dia alahady 26 Septambra izao alahady izao, ary alahady 26 mandavataona alahady mialohan'ny fankalazana lehibe zay tanterahintsika eny amin'ny Geoffroyville, dia ny 20 taona ny eglizy tranon'Andriamanitra ambany fiarovan'ny masin'ny Michely Arkanjely. Io ny eglizy tranon'Andriamanitra voalohany eto amin'ny diosezy, ary izay ihany koa no idirantsika eto amin'ny diosezy isika olo raika, isika EOV miditra amin'ny fankalazana ny sinoda zay fantatrasika ny lohevitra fa hoe eglizy olona velomin'ny batemy tabernakla velona eo anivon'izao tontolo izao. Zay ny tanjona akendresika amin'izao sinoda izao. Ka izay indrindra mahavariana ho iaho ny ambaran'Andriamanitra amintsika fa
nahireo lohevitra odiny isika amin'izao alahady fahenina amby roapolo amin'ny volana septambra alahady fahenina amby roapolo mandavataona di mapiditra asika tanteraka amin'izay fankalazana zay. Fandeha loha mba hiverenasika kely ny fotokevitra tamin'ny alahady lasa teo zay azo lazaina fa manampitranitra iretoetra fototra lehibe zay hoentitsika mivelona an'izao sinoda izao. Nambaran'i Jesoa fa tsy maintsy manana ny toetra ny zazakely sika eo amin'ny fifandraisantsika andavanandro, lay fifandraisana zay lazaisika sy averimberisika fa rava amin'izao fotoana izao ka raha ti sika iverina amin'lohany zay fifandraisana izay dia ilaina ny manana ny toetra ny zazakely. Ka izay no nananaran'i Jesoa antsika zay te ho lehibe aminareo oka izy ho tahaka ny zazakely ary voninanompo satria izany lalana afana miroso ho bebe kokoa amin'ny fiainana sy fiombonana amin'Andriamanitra ka ampiova ny fifandraisantsika na amin'ny zavaboary zany na amin'nysika samitsika eo anivo ny fiarahamonina misy asika na indrindraindrindra ny fifandraisantsika eo amin'ny tontolom-pinoana. Ary dia ireo ny fotokevitra ho alalintsika mandritra n'izao sinoda izao. Averintsika vetivety moa inona no mahasarobidy an'ireo toetra ny zazakely ireo sy inona fa ny fitokisan'Andriamanitra fahatsorana mitondra marina, mitondra amin'ny marina mandrakariva ary ny fahadiovam-po. Naverintsika ireo satria toetra afahasika miaino zay tena ilaina tokoa amin'ny fanatanterahana ny sinoda. Tsy afaka hiaino sika raha sy ao anatin'ny fifampitokisana, tsy afaka hiaino sika raha sy manana fahatsorana, tsy afaka hifampihaino sika raha sy manana fanetretena sy fahadiovam-po. Ka izay indrindra no averiny ny tenin'Andriamanitra amin'izao alahady fahenina amby roapolo mandavataona izao. Araka nylazaisika teo, afaka herinandro sika de hikatroka, hikaroka andalina, hiaraka hivavaka mba ho feno ny fanahy fahendrena araka ny voalazan'ny vakiteny voalohany ka zary mpaminany isika ary zay raha teo koa no antitraterin'ny evanjely amisika amin'izao alahady izao. Mila manana ny toe-panahy nananany ireo zazakely ary sika araka ny antitraterin'i Jesoa mba afaka hifampihaino. Ireo ihany koa araka nylazaisika teo ny fotom-pampianarana amin'izao alahady fahenina amby roapolo mandavataona izao. Eo indrindra isika ny tonga saina rehefa mijery ny zava-misy de lasa lavitra ny saisika ka mety ilaza hoe ahoana ary no anatanteraka izany ka hitondra amin'ny fiovampenitra mahery vaika ka anana toetra toy ny zazakely tokoa isika. Lalana mitondra amin'ny mahampaminany ka ny mpaminany de misionera ka atonga sika ho eglizy velona velomin'ny batemy ka zary tabernakla velona ry kristianina havana. Fantaro fa miasa tokoa ny fanan'Andriamanitra, izy no any manova ny fo mampanaisika ka anampy asika anana an'izay toetra ny zazakely ka afahasika miara mifampidinika miaraka manorina an'izay eglizy olona velona zay satria ny zazakely isika feno fitokisana an'Andriamanitra, feno fatahorana an'Andriamanitra, feno fahasorana, feno fanetretena, manana fahadiovam-po ka amin'izay afaka hifampieno ary indrindra miheno ny sitrak'Andriamanitra. Ka raha malala ny sitrak'Andriamanitra isika de mitondra azy eo anivon'izay dinidinika izay ary zay ny atao hoe mpaminany. Ary fantatra sika koa ao amin'ny fahasambarana zay nambaran'i Jesoa fa izay madio fo
no mahita an'Andriamanitra ary izay nitoetra fototra ny zazakely ka raha madio fo mahita ny sitrak'Andriamanitra dia afaka mijara an'izay sitrak'Andriamanitra izay eo amin'ny mpiarabelona. Rehefa hitan'izany fanahy masina izany tokoa isika dia tonga mampiova ny fifandraisantsika ho isika teo, anova ny fifandraisana fototra telo izay efa tena robaka ho isika: potika ny fifandraisana amin'ny zavaboary, potika ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina milaza miara-mahita isika raha manambara izany, potika ihany koa ny tontolom-pinoana. Ireo rehetrareo no mila zerena sy diniena ibanjinina ao amin'ny masom-pinoana, masom-pitiavana, masom-panantenana, satria olon'ny fanantenana isika, olon'ny fitiavana isika, olon'ny finoana. Ka ireo no banjinintsika amin'izao sinoda izao. Tsy afenina fa ny sasany na ny maro aza indrisy no nitoetra feny fiasarambelasia dia matetika vonina isara, ifosa fa sy ikasaka izay mampiombina ao amin'i Kristy, ka ireny no mahatonga korontana eo amin'ny fiarahamonina. Izany indrindra no niseho tamin'ny vahoakan'Andriamanitra tany an'Efitra ambaran'ny boky ny fanisana amin'ny vakiteny voalohany. Io korontana io no nahatonga ny olona sasany nanantona ny Moizy ka nanambarany fa ireo 70 lahy voafidy hiara-miasa akaiky aminy dia nandrisany tompony fanahiny koa ka afaka mitarika ny vahoaka. Ary dia izay no irisika amin'izao sinoda izao ka hahatonga sika ho mpitarika ny vahoaka, ho leader eo anivon'ny fiarahamonina sika, sy hoe leader araka ny hevitry ny mpanao politika, lay politika zay tsy izy fa araka ny efa nampianarisika ny politika tena izy zay ampianariny ny papa ao amin'ny Fratelli Tutti, lay politika lavoraro izy ny fiesony azy de sinina fa ny politika ny fahafoizana, ny politika ny fanompoana, ka ikasahana mandrakariva zay ifampisimbinana sy fanasoavana ao anatin'ny fametrahana ny soiombonana ho hitarika amin'izay rehetra atao. Ary zay no tiny vakiteny voalohany ho sapasika raha feno ny fanahy ny fahendrena. Ny fahendrena de hitarika any amin'izay fiombonana fa sy amin'ny korontana naoviana. Ka amin'izao akatoky ny fanomboasika ny sinody izao ary, aoka isika hiaraka hivavaka, anao vavaka totoafo isika mba ho feno ny fanahy masina tokoa izay voafidy ho solotena amin'izao sinoda izao, na pretra na voatokana na apôstôly laika. Samy vonona tokoa hikatroka, hirosaka sy hitandamba isoa ny araka ny vavaka ataosika, fa ho tena mpiansehitra vonona ifampieno, ka samy hikasaka izay anatsara sy andavorariana sy sara ny hafa fa na isikera ny hafa fa hikasaka kosa ny sitrak'Andriamanitra, hikasaka ny soiombonana. Anao izay mpandrosony diosezy ka ho mpaminany tokoa, ho mpiansehitra sy mpitandamba isony fa ho tena tompony, ka ho eglizy olona velomin'ny batemy ka tabernakla velona misonera anambara ny sitrak'Andriamanitra ho mpaminany hitarika ny hafa tahaka an'ireo 70 lahy voalazan'ny bokyn'ny fanitrana. Ka amin'izay araka ny averimberisika matetika, ny mpaminany ho isika sy hoe mahafantatra ny ho avy fa olona mahay ny sitrak'Andriamanitra, ary io no tanjona sikendresika amin'izao sinoda zao, ahafantatra ny sitrak'Andriamanitra eo anivon'ny fiainantsika any amin'ny fototra indrindra, ka manambara amin'ireo manodidina izay sitrak'Andriamanitra izay, ka hanova azy ireo, ka hatonga azy ho tena mpiansehitra, ho tompony ny ho aviny, ka izay no mahatonga asika milaza hoe anio ny ho avy fahasirampiso. Mahalala ny sitrak'Andriamanitra
ka vokatry ny fiarahamivavaka, vokatry ny fiarahamidinika, vokatry ny fiarahamikaroka ny marina na dia fisaka aza fa indrindra siza ny marina fa i Kristy ka miroso manorina eglizy olona velona manorina eglizy tanin'Andriamanitra araka ny sitrak'Andriamanitra ary tokana ny sitrak'Andriamanitra hoy asika dia ny asambatra asika ny asoa asika ahatonga asika ho fianakaviam-beny ahatonga asika ho fratelo toty ahatonga asika olo raika isika ziaby ao aminy ka ahita ny fivelarana ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra ka afaka hidera sy hanome voninahitra azy ka izay indrindra no angatahsika ary amin'Andriamanitra amin'izao vavaka totoafo zay efa mampiditra asika amin'izay sinoda izany ary izay rehetra voalaza asika izay no mahatonga an'i Jesoa ao amin'ny evanjely raha nisy ireo nanontany azy ka nilaza hoe irety dia tsy miaraka amintsika dia ny rarahan'i Jesoa hoy Jesoa aza rarahanareo izy fa tsy misy olona anao famantarana amin'ny anarako ka hanarasy ah vetivety foana fa zay sy manohitra asika dia momba atsika ny tian'i Jesoa ambara dia sotra aoka zay anambaran'i Jesoa dia anambara ny afatr'i Jesoa manontolo fa sy amboamboatra izay afatra hoentin'i Jesoa zay arak'izay saim-pantany ary zay no irisika amin'izao sinoda zao sy araky ny saim-pantatra asika fa araky ny sitrak'Andriamanitra ka hanambaran'izay manontolo izy ka raha manambara ny afatr'i Jesoa manontolo na de mbola sy mahafantatra an'i Jesoa aza dia afaka miara-miasa amin'ireo zay miombona amin'i Jesoa sy fanilikiliana no ambaran'i Jesoa fa isika kristianina dia oka hikasaka mandrakariva izay mampiombona araky ny hevitry n'i Jesoa fa tsy araky ny hevitry n'izao tontolo izao izay araky ny fantatra sika fa amboamboarina ao anatin'ny fiasarambela sy ao anatin'ny enamaso ary izay no mahatonga sika mandrakariva oka ho fiavanana sady kristianina no malagasy noentisika amin'ny fanatanterahana ny sitrak'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika ambaran'i Jesoa ny toe-panahy sy fihesika sy maintsy ananantsika ary mandritra izao sinoda izao matoky fa samy afaka miasa amin'ny sirairay ny fanahy masina ary ny ahafahany milaza fa ny fanahy masina no miasa dia izy mikasaka mandrakariva ny fiombonana zay tokoa ary kristianina havana imbesaka isika no manontany ahoana ny afantarana fa ny fanahy masina no miasa raha miasa ny fanahy masina raha mitondra ny tena fiombonana marina ary mitondra asika ahafoy ifanasoa ifampisimbina ary ametraka an'izay fiavanana sady kristianina no malagasy izay ao anatin'ny fifanazana ary ao anatin'ny ny fanazana ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra fantatsika ary araka ny voalazan'i Jesoa fa asan'ny fanahy masina ny fiombonana aminy ary izay no mahatonga asika milaza amin'ny lohevitra n'izao sinoda izao ary imbonasika amin'ny lohevitra ny sinoda iombona ny eglizy eran-tany na ny eglizy eran-tany dia ny hoe fiombonana fandraisana ny tanana ary fanirahana ny asika natambatra asika amin'ny hoe eglizy velona velomin'ny fanahy masina tabernakla velona ka izay no mahatonga asika eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra fratelo toty olo raika asika ziaby ka oka ary sy ho isy fanafitoinana eo aminareo i Jesoa zay tena loza tokoa ho indrindra i Jesoa mananatra asika ary na iza anafitoinany anankiray amin'ireny madinika mino ahy ireny de sarasara kokoa ho azy ny anatonana vato fikasoandrify amin'ny vozony ka varina any anaty ranomasina izy ny fanafitoinana ny dia vokatry ny demony hevitra ny fahavalo zay mitady anakorontana mandrakariva
ka io no manimba ny fiombona ary mitondra sika ho tia tena sy avinavina ary alina ka izany indrindra no mahatonga ny fanapitena ny fifandraisana telo araka ny voalaza sika ka okary amin'izao fidira sika amin'ny sinoda izao voalohany indrindra ataosika lavitra sika izay rehetra mety fanafitoinana eo amintsika ary aoka isika hiala amin'izay rehetra manembasembana an'izay fiombonana izay. Mila mitandrina tokoa isika ary izay no mahatonga an'i Jesoa milaza amintsika hoe raha ny tananao, raha ny tongotrao, raha ny masonao, raha masonao no manafitoinanao de tapao fa leoko le maina miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny tiany ambara tsy hoe anapotika ny fiainatsikisika fa poteo zay rasy tady anapotika ny fiombonana satria vatana iray ao aminy sika. Matetika araka ny averimberisika dia avy ao anatisika no mahatonga ireny fanafitoinana ireny ka raha tisika ary tena taranaka mpanorona tokoa isika raha tisika ho eglizy velona velomin'ny batemy ny fanahy masina ka zaro tabernakla isika dia sy fantary fa ao anatisika ao no mahatonga ireny fanafitoina ireny ka aokary eky ny fahaleme sikisika mialohany zao hidirasika amin'ny sinoda izao ka engany Andriamanitra andoro an'ireo fanafitoinana ao amintsika ao ka mba iova isika ka anana fanetrehtena, anana fahasorana, anana fitokisana tahaka ny zazakely araka ny voalaza sika teo am-piandohana. Aoka verimberintsika matetika lay vavaka fanokana tena amin'ny fomasin'i Jesoa fa indrindra amin'izao fanaovasika ny sinoda izao hoy indrindra mako sika raha manao ny fanokana tena mamarana ny fanokana tena amin'ny fomasin'i Jesoa. Jesoa malemy fanahy sy manetry tena obo atovy manahaka ny fonao ny fonay. Raha miova ny fon'i Jesoa ny fosika dia iova sika ary de izay no ambaran'ny masinday Jakoba ao amin'ny vaky teny faharoa fa ny fototra manapotika ny fiainasika manapotika ny fosika de ny fifitiavasika ny arena ka natonga ny arena ho Andriamanitra sy rasy ny arena fa izy zary Andriamanitra tompo isika no mahatonga ny fosika ho rasy ka mahatonga sika mifanilikilika ary rehefa mifanilikilika dia herisetra no manjaka ary dia milaza miara-mahita isika herisetra amin'ny zava-boary herisetra amin'ny tontolo mpiainasika ny fiarahamonina sika herisetra raha teo hitasika rehefa manompo sampy isika amin'Andriamanitra ka ny manambaran'izay fiavanana potika izay ny teny averimberisika amin'izao fotoana izao hoe aleo very sy kalakala-piavanana toy izay very sy kalambalam-bola. Okary ho fantatsika fa ny toetrasika ihany koa noho ny izy misongadina dia arena raha tsy haisika ny manana an'izay fanaketena sy ny fahadiovam-po tahaka ny zazakely ka io toetrasika io ny zary fanafitoinana ho an'ny hafa ka angatahsika ary amin'izao fanomboan'ny sinoda izao mba hain'Andriamanitra anova ny arena lehibe de nitoetrasika hoentisika anompona ny hafa fa sy hotompo isika ka amin'izay afoy fotoana afoy arena afoy isika ka ifanasoa ifampisimbana ao anatin'ny fanompoana ka amin'izay sy ho fanafitoinana ny fiainatsika fa anampy asika kosa iombona ka hitondrasika amin'izay lohevitra nofinofosika ka irisika ho tanteraka ao amin'Andriamanitra de sinina fa mba eglizy velona velomin'ny batemy zary tabernakla eo amin'ny fiainatsika andavanandro isika. Ry Jesoa tompo ampio tokoa izahay
iova fo ho sara fo ka hanao ny marina eo anivin'ny fiainanay andavanandro. Ampio izahay ho sara fifandraisana amin'ny zavaboary sy amin'ireo manodidina anay, ary indrindra aminao Andriamanitra, ka ho taranaka mpanorona hikasaka mandrakariva ny fahasoavanao, hikasaka mandrakariva ny soiombonana eo amin'ny fanorenana taonay. Fa indrindra amin'izao sinode izao, afo izahay fa tsy hikasaka ny arena mitarika amin'ny fahalovana, fa arena mitarika amin'ny fiombonana, ka hahatonga anay ho eglizy olona velona vita batemy, misionera ka zary tabernakla velona. Miaraka amin'ny masin'ny Maria reninao izahay Jesoa no manao izao vavaka izao zay mampiditra anay amin'ny volana oktobra, volan'ny rozia, volan'ny misionary ho anay manokana, anomboanay an'izao sinoda izao. Engane ho senakla miaraka aminao ry Maria izao sinoda tanterahina eto amin'ny diosezy izao. Masinday Josefa raim-piaron'ny eglizy eran-tany, mivavao anay mba zary fianakaviana tokoa izahay eglizy kely, ka amin'izay afaka hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny ataonay rehetra. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy sika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandry vaky tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Yeah.